Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny loko sy rehefa izay itiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra karapanondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Madio lalandava miaraka amin'ny lark. Cool. L'art manolotra ho anao ny logité. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Fifaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no androsoako ao tokantranonao ato anatin'ny logité amin'izao takariva izao. Ampanajana sy ampitiavana indray ihany koa no anasananao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Indray atao avy hatrany azy ireo matoam-baovao. Enosy ivy filoha fa maimaim-poana avokoa ny fitsaboana voalohany ao amin'ny sampana Votsitaitra ao amin'ny CHU Joseph Ravoahangy Andrianavalona. Miakatra ny tany Covid-19 saingy tsy mbola ho tafiditra anatin'ny fepetra ho raisina ny fihiboana hoy ny filoha. Tafapetraka eny amin'ny antenimieram-pirenena ny vaomera anaramaso ny vidim-bary sy ny fidangan'ny vidin'entana fampiasa amin'ny andavanandro. Iara ny antso izay ny asa fanaovan-gazety nisy nisopatra ny fitaovam-piasana ny ABC tao Mahajanga. Anokatra 5 andro hiantsenana ao amin'ny foire feu de Noël ny Canal 7 Events amin'ny herinandro avy izao ahitanao entana maro isan-karazany. Isan'ireo ampaham-baovao arahina ao ato anatin'ny logité ireo voatonona amin'ny teo aloha ireo fa zao kosa andeha hidirantsika avy hatrany ny laina. Any amin'ny mpantsahivon'ny filoham-pirenena androany nandritra ny fanokanana ny fanitarana ny sampana vonjyaina tao amin'ny CHU Joseph Ravoahangy Andrianavalona fa ny fitsaboana voalohany eny amin'ireny sampana vonjyaina ireny dia maimaim-poana avokoa ho an'ny marary rehetra tsy ankanavaka. Izany dia tafiditra ao anatin'ny Fonds d'urgence sanitaire national no soniavina ny volana oktobra lasa teo. Aina Rabarso sy Dolph Rakotiniana. Maimaim-poana fa tsy andoavam-bola na ny fitsaboana na ny fanafody entina mitsabo voalohany eny amin'ireny sampana vonjyaina ireny manerana ny Madagasikara ary samy sitraka izany avokoa ny olom-pirenena rehetra tsy ankanavaka araka ny kabary ny filoham-pirenena nandritra ny fanokanana ny fantarana ny sampana vonjitaitra CHUJRA androany. Tafiditra ao anatin'ny Fonds d'urgence sanitaire national no sonoavina ny volana oktobra rahateo izany. Karaha iverina eto amin'ity toerana ity tsika hitokana an'izao service d'urgence izao dia noho ny fahatsapana fa betsaka ihany koa ireo vahoaka izay marary ny antsika moa dia hoe izay marary andrianina dia nifoanana ihany koa hatramin'izay satria betsaka ny olona tonga marary tsy fidin'izy ireo, misy ny tapaka lalan-drà, misy ny tapa-tanana, misy ny voadonan'ny tomobile, misy ny enjera nanao maçon dia maratra tonga aty nefa izy ireo tsy manambola. Dia izay no nametrahana lahara-pamehana nametrahana tamin'ny andriamatoa ministra hoe monsieur le ministre efa siniavitsika tamin'ny volana oktobra 10 oktobra 2020 hoe ny premier soin rehetrarehetra rehefa tonga ao amin'ny service d'urgence ny marary aza takina coton, aza takina vola, aza takina consultation, aza takina fanafody fa tonga dia mba tsabony izy ireo satria tsy fidina izy moa ny anapo hoe voadonan'ny tomobile letsy tsy tsisy vola ividanana plate raha ny aminy.
araka ny feo miely ary enesana fitaranana matetika ny fomba fandraisana marary amin'ny itony sampana vonjyaina itony. Antenaina araka izany fa isy fivoarana izany aoriana izao fanambarana ataon'ny Flo Andry Rajoelina izao. Namitombona avroeny raha teo ihany koa ny toerana andraisana ny marary raha ny eto amin'ny sampana vonjyaina ho an'ny hôpitaly CHUGR manokana. Ary noatsaraina ny fitaovana andraisana marary, notolorana extracteur d'oxygène sy moniteur de surveillance ihany koa ity sampandraharaha ity. Satria dia nampitomboantsika raha 2 zany ny toerana afaka andraisana ny marary sy ny fandrinana andraisana ny marary tato izao fantarana antsika nataontsika izao zany dia lasa avroeny satria dia napitsika fandrina sy toerana 7 vaovao ny zavatra apetratsika eto amin'ity toerana ity. Ankoatra izay, notokanana androany ihany koa ny salle de rééducation eo anivon'ny centre d'appareillage ao Befilatanana. Ahafahana mandray fampianarana manetsika indray ireo ratsambatan'ny olona tsy afaka manao izany noho ny antony maro toy ny niaran'ny voina ara-batana sy ireo paralysé noho ny fatapahan'ny lalan-drà. Vaovao ny Covid-19 kosa indray. Raha nahitana fiakarany be ny olona vaovao fantatra fa voan'ny Covid-19 teto Madagasikara tamin'ny herinandro lasa teo. Nanambara kosa androan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa efa manomboka ahitana fienana izany tamin'ity herinandro ity. Miisa 10 izao ireo marary nahiditra hôpitaly raha nitatitra avy amin'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Na izany aza, isy fepetra ho raisin'ny fitondram-panjakana ihany mandritra ny filan-kevitry ny ministra Rampiso. Odiniana manokana mihitsy ny mahakasika ny fivoaran'ny valanaretina eto Madagasikara ahafahana mandray fanapahan-kevitra. Hatreto aloha, mbola tsy ho tonga ny amin'ny fihibohana ny fepetra raha ny antotanisa no jerena ho hatrany ny Flo. Tamin'ny herinandro niakatra be ny olona nitondra an'ilay tsy mikaretina Covid. Dia efa nijerevana fa tamin'ity herinandro ity indray somary nidina kely ihany aloha na zany aza. Na zany nefa tsy maintsy misy fepetra ao raisitsika. Mila mitandrina ihany tsika ary misy ny fandiniana manokana amin'ny fepetra rehetra tokony ho raisina rapitso alarobia ao anatin'ny filan-kevitry ny ministra. Misy conseil des ministres spécial mihitsy zany ho atao andiniana fotsiny amin'ny resaka Covid-19 eto Madagasikara. Zany hoe mety hiverina ny fivoarana ny fikatran'ny mianara-pahasalamana ve? Rapitso tsika no mahafantatra an'izay hoe inona no fepetra tokony ho raisina, manahoana ny jerevana daholo ny situation. Fa ny antsoan'ny andriamatoa ministra tamin'ny maraina zao eo amin'ny 10 tao izy andriamatoa ministra ny miditra hôpitaly ankehitriny zany. Zany hoe mbola tsy tena tonga ao anatin'ilay hoe idirana amin'izay ame an'izay fa na zany ary misy fepetra maromaro tsy maintsy ho raisina dia io zany mety mivoatra ihany fa rapitso ao anatin'ny filan-kevitry ministra no ahafantarantsika an'izay zavatra rehetrarehetra zay. Vaovaon'izay Covid-19 izay hatrany, tsy mitsaha mitombo amin'izao ny fiparihan'ilay variant Omicron ao Royaume-Uni. Olona iray no fantatra fa maty vokatra ity variant vaovao ity. Mihamafy ny fanentanana amin'ny fiarovan-tena sy ny fanaovam-baksiny any an-toerana. Marihana fa tafiakatra telo hoe tsy 5 tapitrisa be izao. Ankehitriny ireo lavin'ny Covid-19 maneran-tany hatramin'ny taona 2022. Manainy mbola hitombony tary markio ho avy telo eny. Ny vondrony iraisam-pirenena momba ny fahasalamana. Leo raha antsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Mianaka izy aty izy ilay variant Omicron ao Royaume-Uni amin'izao fotoana izao. Isan'ny fepetra noraisin'ny Prime Ministre Britannika Boris Johnson manoloan'izany tsy maintsy amitany ireo olona 12 taona ny miakatra ny andiany faharoa amin'ny vaksiny fiarovana mialohan'ny farany ity volana Desambra ity. Tsy niandrela fa nanomboka omaly ihany dia nitandahatra naneran'ireo ivotoerana fanaovam-baksiny ny mponina. Miaramila 100 no nahetsika nandrindra ny fandaminana ary nanampy ireo mpiasan'ny fahasalamana. Marina fa mbola miteraka resabe sy tsy fitovikevitra eo anivon'ny parlemanta britanika ny mahakasika ireo fepetra noraisin'ny Boris Johnson. Tsy mifanalavitra amin'izay tranga misy ao Royaume-Uni izay ny zavaniseho ao Norvège ankehitriny.
noferana avokoa ny fisokafan'ny bara sy ny trano fisakafoana ary nametrahana fitsipika vaovao ihany koa ireo sekoly manoloana ny fianaky ny valanaretina covid-19 indrindra ny variant omicron. Ankoatra io dia tsy maintsy manao télétravail na asa ampitaindavitra ireo orinasa afaka manao izany. Manamafy ny ady amin'ity variant omicron ity ny firenena norvégiana amin'izao ary heverina aharitra mandritry ny iray volana eo ireo fepetra voalaza tetsy ambony ireo. Nanomboka androany ihany koa dia manamafy ny fanaovam-bakisiny ao amin'ny firenena danois. Danemarka mantsy no firenena faharoa maneran-tany nahitana trangana variant omicron betsaka indrindra aorian'ny Royaume-Uni. Efa misy moa ny teknôlôjia manokana napetraka amin'ireo firenena roa ireo ahafahana mamantatra aingana ny fisian'ilay variant. Fantatra koatra io fa efa tonga any Chine ity variant vaovao ity. Olona iray ao amin'ny tanànany Tianjin any avaratry Chine no nahitany izany. Manaraka akaiky ny fianaka ity variant omicron ity moa ireo manam-pahefana ao Chine amin'izao fotoana izao. Ireto farany izay mbola ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny Jeux olympiques d'hiver izay tokony atao amin'ny volana febroary ho avy izao. Andeha hivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika. Ambany ny fahefa-mividin'ny malagasy hoy ny vonondronam-be ny orinasa ho an'ireo mpivarotra hani-masaka lafy ny entana ho amidy anefa tsy afaka hampiakatra ny vidy sakafo noho ny fitarainan'ny mpanjifa izy ireo. Eto fapetraka eny anivon'ny anteny mera ampirenena ankehitriny ny vaomera anaramaso ny vidim-bary sy ny fidangan'ny entana fampiasa amin'ny andavanandro. Ny fanaovan'ireo mpandraharaha sasansasany ampimamba no antony nananganana ny vaomera araka ity tato-baovaon'ny feno ajariana sy rivony Rina Tekaleo amintsika ity. 3,000 ariary hatramin'ny 4,000 ariary ny vary iray lovia ety amin'ny tony toeram-pisakafoana itony. Sarotra ny ampiakarana ny vidiny noho ny fahefan'ny vidin'ny mpanjifa ambany hoy ny mpivarotra iray. 700 ariary nefa no hividanana ny iray kapoaka zara mahazo tombony izy ireo. Ny vary sao dia niakatra be. Zavatra rehetrarehetra aloha zao dia niakatra daholo nefa ny vidin'ny zavatra midinay tsy miakatra. Ny olona tsy manam-bola ny karaha mampiasa tsy miakatra dia ohatr'izay. Tsy mihena satria menimena koa ilay olona raha vao mihena satria ilay fahefandry zareo izany efa ohatr'izay voafetra hoe ohatr'izao ny vary hohaniny isan'andro dia ohatr'izay. Tena miteraka fatiantoka be fa tsy hita intsony ilay izy hoe izay mpivarotra tsy afaka mpiakatra, mpividy tsy afaka mampiakatra. Nefa ilay vidin'entana tena midangana, charbon, menaka, zavatra fampiasa andavanandro izany miakatra daholo. Ho an'ny mpiarony zon'ny mpanjifa efa tsy zaka intsony ny fahalafosan'ny vidim-pianana. Manana olona misy anany ny fanaraha-maso ny varotra ny fanjakana ho izy ireo kanefa tsy hita izay fiantraikan'ny asa atao amin'ny vidin'entana. Tsy tokony izao vao ametraka vaomera isanany fanaraha-maso ny vidim-bary sy ny vidin'ny PPN ireo solombavam-bahoaka. Ireo contrôleur du commerce sy ny inspecteur du commerce na ny OPJ zany ao anivon'ny ministera ny varotra. Faharoa manaraka an'izay fanontaniana apetraka dia hoe efa misy foana ny sosikevitra izay efa nalefanay teny anivony ataontsika hoe tompon'andraikitra isokajana isa tsokajana na ny avy ao amin'ny ministera mivarotra na avy ao amin'ny ataontsika hoe ministera ny agriculture ihany koa. Sepotra ny mpanjifa malagasy amin'izao. Ianao zany mpitondra ohatrany hoe mpitsabo, inona no ataonao rehefa sepotra izy? Aomby ve izay tetikady zay? Ka ozy izy zay hoe enoy ny feon'ny mpanjifa satria feom-bahoaka izay mpiaro ny zomy mpanjifa hanao ny adidy sy andraikitra anay. Kanefa kosa Andriamanitra tsy amela ny vahoaka ho fatiny nona. Dia iaina ao anatin'ny fahasahiranana, hanao fety ao anatin'ny fahasahiranana toy izao foana ve ny mpanjifa malagasy. Ny karama zara fa misy, ny vola miditra ao am-paosy zara fa misy, ny hanina hohanina zara fa misy, ifety ao anatin'ny krizy mafy zany. Izay atonivon'ny PMH nefa ny teny foana hoe gouverner c'est prévoir, mila fijery alavitra ianao tompon'andraikitra, ianao mpitondra, manam-pahaizana, mety manana bac plus 24 ianao na 27 mba ampiaro amin'ny tokony ho izy ary zay zavatra zay fa efa sepotra re tompoko ny mpanjifa malagasy. Ietsika hatrany anohitra ny fiakaran'ny vidim-pianana izy ireo mandra-pidiny izany.
hetsika ampitoniana tsy misy ambadika politika no atao nona ny vahoaka madinika hoy izy ireo mampiakapeo. Lany omaly teny amin'ny anteny miaram-pirenena ny tolom-pehikevitra fahavalo fananganana vaomeram-panao fanadihadiana momba ny fiakaran'ny vidim-bary sy ireo entana ilaina andavanandro ary ny fitaovana fanorenana izany. Misy raha ny tatitra avokany anteny miaram-pirenena ireo mpandraharaha manao ampahimamba tokony ho fantatry ny mpanjifa ny tena vidin'ny entana ampiasainy. Fa nisy nanimba ny fitaovan'ny ABC tao Mahajanga. Antso-zay amin'ny asa fanaovan-gazety avy hatrany no nandraisana izao no ny fahitsin'ny ABC amin'ny fomba fiasany eo amin'izay sehatry ny asa fanaovan-gazety izay. Tsy mbola fantatra hatreto ny olona nanao izao fisoparana izao. Efa nandray fepetra rehetra kosa ny tompony orinasa amin'izao. Androany ihany dia efa niroso tamin'ny fanamboaran'ireo fitaovana simba ihany koa ny tompona ndraikitra ao amin'izany. Dia raha antsika ny andindin'izay. Androany maraina no nahatsikaritra ny mpiandraikitra fa tsy miasa araka ny tokony ho izy ny climatiseur tany amin'ny rihana fahenina misy ny émetteur ny ABC tao Mahajanga. Rehefa natao ny fizahana efa misokatra ny varavarana fidirana any amin'ny toerana misy ny fitaovana io ary tamin'ny alina no heverina ho nanatanterahana izao ankasiparana izao. Nanamarina ny zava-mitranga ny teknisianina. Hita tamin'izany fanompitsoana ny varavarana miakatra ny amin'ny rihana fahenina ao amin'ny bloc administratif ary notsoana ny climatiseur ny ABC fa tsy niala ho azy akory. Raha malala ny ligne éditoriale ny ABC, mahitsy fiteny no sady manabaribary ny zava-misy rehetra eto amin'ny firenena, indrindra eo amin'ny lafiny politika. Izany no tendro ahina ho ny aviany izao antso izay miatra amin'ny ABC ao Mahajanga izao. Heverina ho tsy fahazakana ny fahalalahana, ny demokrasia misy no ny aviany ny fisoparana hoy ny tompona ndraikitra avy any an-toerana. Manoloana ny zava-misy, nisy ny fandraisana fepetra avy hatrany. Androany ihany dia indroso tamin'ny fanamboarana ny teknisianina tany an-toerana ary ho averin'ainga anaraka izay azo atao ny fahita lavitra ABC ao Mahajanga. Fa andro fahenina ho an'ny raharam-pitsarana ny Apollo 21 ny androany. Noenona nanomboka ny alasinainy lasa teo ireo voapanga misa enina farany voalaza ho ndray tsy kombakomba tamin'ny fikasana hamoan'ny filoham-pirenena. Ny dimy tamin'izy ireo voalaza fa manam-boninahitra ambony eo anivon'ny 10 alin-dasy ny syndikalista avy eo amin'ny nivon'ny banky foibe. Samy nandalo tsirairay teo alohan'ny fitsarana avokoa izy ireo. Araka ny angom-baovao iray ihany koa dia raha ampitso no hanomboka ny teny fiarovana. Ho tanterina amintsika ato anatin'ny fampalalam-baovao ny lejite hatrany ny toy ny raharaha. Fa lany tsy nasim-panovana androany fa 14 volana Desambra ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana taona 2024 rehefa noverenana nodiniana fandroany teny anivon'ny anteny miaram-pirenena. Andrasana araka izany ny fandalovan'ity volavolan-dalàna ity eny amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mialohan'ny amoahan'ny filoham-pirenena azy mba hampanakery ity volavolan-dalàna ity. Mitatitra amintsika ny Antsipriana izay, Sonia Andrianirina sy Anjara Kotinirainy. Androany maraina no namarana ny fandiniana fandroany ary niroso tamin'ny fankatoavana ilay volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana ho an'ny taona 2024 ireo solombavambahoaka tetsy amin'ny anteny miaram-pirenena. Taorian'ny fantsiana nataon'ny anteny miran-dolona noho izany dia tsy nisy intsony ny fanovana vaovao nentiny ireo solombavambahoaka. Tsy aivina fa ny mikasika ilay tahiry ho an'ny antoka amin'ny fanondranana na ny fond de garantie à l'importation ihany no nahitsin'ireo olona tao anatin'ity volavolan-dalàna mifeny teti-bolam-panjakana 2024 ity. Isan'ny tinapaka izy ireo tao anatin'izay ny andraketany ho tahiry ho an'ny antoka amin'ny fanondranana izay mitentina 200 miliara ariary io ao anatin'ilay andininy momba ny biens et services. Dingana manaraka aoriana izao fankatoavana ny parlemanta rotonta izao noho izany ny fandalovana ity volavolan-dalàna ity eny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Rehefa mifanaraka amin'ny voalaza ny lalam-panorenana izany vao miroso amin'ny famoahana mba hampanakery ity volavolan-dalàna ity ny filohan'ny repoblika. Fanana ho antsy fanairana ho an'ireo tompona ndraikitra isantsokajiny eo amin'ny fananantany ny poniny etsy mamba soavy masoandro. Bodony ny vahiny hofefena ny tany mpanjakana izay fanojarian'izy ireo antaonany maro araka ny nambarany.
saika ny ankabeazan'ny mponina io mambasoavy masoandro anefa no mampiasa ny lalana sy lelakan-drano tafiditra ao anatin'ity tany izay kasaina ho totofana anomezana endriky ny tanàna ny vahiny ity raha ny fanazavany. Anohitra hatramin'ny farany izao endrika tsindry azo lena amin'ny madinika izao ireo mponina raha ny nambarany. Mijoro eto zany zay vahoaka ny mambasoavy masoandro zay soloko tena ety moa zany satria hitanareo amin'izao atmosfera somary mafanafana zao zany dia tonga teo moa zany niraky ny karana amefeny ty sisiny ty lalana ty zany hoe raha fanazavana tsotsotra zany dia ity no tanin'le karana dia nefa iny lalana mandeha makany mamba cité sy makany mamba tanàna iny mbola misy an'ity rano anankiray eto ty dia aty amin'ity tany fanjakana ity no tadiavin'ny zareo ho fefeny. Zay io tany io zay efa maro dia maro ny olona zany nanajary an'io efa tamin'ny taonany maro teo amin'ity anankiray makany soavy masoandro ity moa zany efa feno trano ny amin'ity fambolena tsy fambolena ary io rano io en plus ny tena mamelona ny olona ity zany amin'ny tambary sy ny omby sy ny ganagana sy ny rehetrarehetra kanefa lizy moa zany dia tonga teo zay rehefa mifampiresaka tamin'le karana hoe mba hajanony aloha fa ngamba mbola tsy fotoanan'izany zao raha amin'ny amehana ara-pahasalamana sy ny inona kanefa zareo moa hoe sady miresaka ny tsy maintsy atao ty dia rehefa niantso ny président pokotany moa zay dia hoe efa nifampiresaka ta telefôna tany zany zareo dia efa lasa ny ala io olo io kanefa naizana zany zany zay dia mba manao antso avy ihany indrindrindrindra aminao andriamatosolom-bava-mbahoaka ty amin'ny firaisana fahadimy ianao mafana fo ary ao anatin'le tasinao mihitsy io zavatra io io resaka fananatany io ka dia mitalao aminao zay satria tonga indray le olana ataon'ny karana zany zay tena hoe tsy mitsitsitsitsy mihitsy amin'ny fidirana mafy eto Madagasikara ary ny tena mampalahelo ety aminay ety tsy ao anatin'le borna ny titrany mihitsy zany hoe ny karana zany eto Madagasikara efa makantsy anazy mihitsy ary tonga dia amin'ny fomba mafy be tsisy fifampiresahana. Fa efa ankatoky ny fankalazana ny Noely isika amin'izao tsy mitsahatra mikaroka fahafampoana ao hatrany ny Canal 7 Events anomboka amin'ny herinandro avy izao ny hetsika foire fou de Noël izay aritra 5 andro be izao etsy amin'ny plaza Ampeflo. Etsika ahitanao ireo trano eva marobe misy ny kojakoja maro isan-karazany ho an'ny rehetra amin'izao akatoky ny fety izao dia hoe raha antsika ny tsara ho fantatra mahakasika izay eo amin'ny rindra tsara ny Anjara Kotinorainy. Ny 20 ka hatramin'ny 24 ny volana Desambra ho avy izao ny hetsika foire fou de Noël karakarain'ny Canal 7 Events etsy amin'ny plaza Ampeflo. Hiavaka tanteraka ny hetsika satria ahitanao ireo rehetra ilaina amin'ny fikarakarana ny fety aman-danonana. Efa feno ny toerana ho an'ireo mpampiranty saingy misokatra ho anao mpitsidika kosa ny sehatra amin'ireo daty voatondro ireo. Efa andro vitsy-monja sisa no isaina dia ho tonga ny hetsika foire fou de Noël izay karakarain'ny Canal 7 Events anomezana fotoananao any tokantrano any manomboka ny alatsinainy 20 ny volana Desambra ary tsy mifarana raha tsy ny zoma 24 ny volana Desambra izany. Izany hoe manana 5 andro be izao ianao hiantsenana eny amin'ny plaza Ampeflo eny ao anatin'izay tontolo ny fikarakarana ny fety izay fety aman-danonana amin'izao akatoky ny krismasy sy ny faran'ny taona izao. Trano hoe efa miisa 20 karazana izay samy manana ny mampiavaka azy avokoa no hita eny an-toerana mandritry ny 5 andro mifanesy. Fahafampo feno anao mpanjifa no tanjona amin'izao akatoky ny fety izao ko tongava maro ary fa tsy handisy fanantenananao izany. Dia ho an'ireo mpampiranty kosa izay mbola maniry ny hivarotra dia efa lany aloha zany izay hoe trano hoe eva izay fa manaraka indray tsika afaka manohy izay fiara-miasa izay hatrany dia manome fotoana anareo ary ao anatin'izay 5 andro ny foire fou de Noël izay hiantsena ao anatin'izay sehatry ny fety izay satria dia misy eny an-toerana avokoa ireo rehetra tadiavinao anatin'izay fety aman-danonana izay dia ho hitanao hoe zany ny fanomezana mety ilainao anatin'izao fety izao eo ihany koa ny kojakoja maro samihafa ilaina ho an'ny vatana zay tena ilaina ao anatin'izao fety izao dia ho hitanao eny amin'ny plaza Ampeflo avokoa izany amin'ny herinandro ho avy io. Ho anao liana amin'ny hetsika foire fou de Noël ary tongava etsy amin'ny plaza Ampeflo ny 20 ka hatramin'ny 24 ny volana Desambra ho avy izao. Tsy miova fa 2 ariary monja ny vidim-pidirana ahafahanao mitsidika ireo trano efa maro isan-karazany. Fa mahakasika ny trano fandraisam-bahiny Le Combat Vakosi indray no resahana aminao ato anatin'ity fanadihadiana dokavarotra ity. Ankoatra ny fananana efitrano fatoriana raitra misy toeram-pisakafoana lehibe ihany koa ao amin'izy ireo. Ao ihany koa ny toeram-pivoriana azonao hofaina amin'ny vidiny mirary. Dia raha antsika ny tsara ho fantatra mahakasika izay ary.
ety Ambodomita no ahitana ny Le Kambava, trano fandraisam-bahiny lehibe miravaka haingo gasigasy. Manana efitrano 17 samy mitondra ny anarany avy izy ireo, malalaka sy ary fitaovana. Eo ihany koa ny suite 3 lehibe afaka ivalaparan'ny fianakaviana mihitsy. Manomboka ny 5,4 hetsy ariary eo ny saran'izany. Manana toeram-pisakafoana mahazaka olona 20 ihany koa ny Le Kambava. Manana carte izy ireo fa misy ihany koa ny ardoise miova isan'andro. Vokatra bio na natoraly vokarina any amin'ny La Ferme Divato no karakaraina arosy ny mpanjifa. 5,2 ariary eo no miakatra ny saran'ny sakafo. Ny carte pizza sy grillade ihany koa no mampiavaka ny Le Kambava ety Ambodomita. Ity efitrano lehibe ity kosa no natokana ho an'ireo fivoriana maro isan-karazany na lanonana. Manomboka eo amin'ny 5,3 hetsy ariary eo ny ofany. Manana tolotra manokana koa izy ireo ho an'ity efitra ity. Misy ny pack miaraka amin'ny pause café. Efa tontosany alahady teo ny famaranana ny fifaninanana Hatsaran-tarehy sy Hatsaram-bika misy Mister Île Madagasikara. Tanora manerana ny faritra 3 no afaka nandray anjara tao anatin'ity fifaninanana ity, ka ny 3 tamin'izany dia vehivavy raha 4 kosa no lehilahy niatrika ny mpitsara tesy amin'ny gymnase Mahamasina. I Prince Arakoto Andriambavilanitra ny solotena ny faritra Analamanga no nisalotra ny Miss. I Johnny Samki avy any amin'ny faritra Tsinanana kosa no voahositra ho Mister. Tomefiolona ny gymnase couvert Mahamasina ho Malo tolakandro, fianakaviany, havana akaiky, namana sy mpiray tandrazana tamin'ireo mpifaninana niatrika ny famaranana lehibe ny misy Mister Île Madagasikara avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Sarotsarotra ny fitsarana satria efa tonga tamin'ny 5 ambonimbony kokoa ny fahaiza-manaon'ireo misy Mister. I Prince Arakoto avy amin'ny faritra Analamanga nefa no naharesy lahatra indrindra ny mpitsara tamin'ireo Andriambavilanitra. I Johnny Samki avy any Atsinanana kosa no mendrika tamin'ireo tovolahy. Izany hoe androany no mifindra ny couronne tapitra treo mandany teo aloha raisin'ny izay vaovao eo androany ka eo ampandraisana ny vaovao no metomboka ny contrat dia metomboka ny contrat moa zany be da be ny discipline sy ny sisa tsy azo ataondreo ankizy ireo be da be ny discipline tsy maintsy arahana. Ny capacité an'ankizy tena avo dia avo. Finalintsika androany dia tena mbola sahirana treto aloha na mikarakara na ny jury hoe iza no mety ho voafidy. Zany hoe surprise be zany ny androany tena efa avo lenta, tena avo dia avo lenta daholo ny ankizy rehetrarehetra tamin'ity anjiany farany ity. 17 mianadahy voafantina hiatrika ho hitan'ny mpijery sy ireo mpitsara, ny fahaizana milatro, ny hatsaran-tarehy sy ny hatsaram-bika ary ny fahaizana ankapobeny takina amin'ny fifaninana tahaka izao no tena nojerena. Hitondra avy ny voninahitra Madagasikara, any Filipina sy any Frantsa izy mianadahy ireto. Tena maro fepetra takina dia be da be ihany koa ny zavatra tsy maintsy tediavina moa zany ao anatin'izay. Eo ny hatsaram-bika, hatsaran-tarehy tsy vitan'izay ihany koa fa ny fahaizana sy ny fahaiza-miaina sy ny fahaiza-mitondra tena. Nafana dia nafana ny fotoana niaraka tamin'ireo mpifaninana teny Andam-piazo na rahana fampisehoana taona mpanakanto malaza. Mampanantena fifaninana tsy latsa-danja amin'izao ny mpikarakara raha ny fanazavany Junior Thibault. Andeha hivadika ho any amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa isika. Manameloka ny orinasana mpikaramanady Rosiana Wagner ny vondrona Europeanina. Voapanga amina vondolona sy fampijaliana io orinasa io. Isy araka izany ny fanagiazana ny fananan'ny orinasa mitovy ao Eropa miampy ny fandavana visa ho an'ny olona miisa 9 voatondro manokana. Andeha rahantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. L'Union européenne sanctionne le groupe paramilitaire Wagner. La société russe, avec le soutien du Kremlin, est accusée de torture, de meurtre et d'exécution dans des zones de conflit sur plusieurs continents.
voasazy ny vondrona Europeanina ilay orinasa nampikaramanady Wagner. Fopanga amina fampijaliana sy vonolona tamina tany miady maneran-tany io orinasa Rosianina io. No mafisiny lehibe ny diplomasia Europeanina fa tomponantoka amina trangana fandikana zon'olombelona ilay orinasa. Taratry ny ady mifangaro ataon'ny Rosia izao ny tenany, ambana sy fototry ny tsy fahamarinantoerana amina firenena maro io orinasa io, ho iatrany Josep Borrell. Ny orinasa foibe Wagner no voakasiky ny fanasaziana, miaraka amina masoivon'ny orinasa miisa 3 ary olona miisa 8, fanagiazana ny vola sy ny tsy fanomezana viza ao amin'ny faritry ny vondrona Europeanina no endriky ny sazy. Nanahevitra ny ministra raharahambahiny frantsay Jean-Yves Le Drian ary nosokajiny fa orinasa miditra an-tsehatra anaty ady izay tsy azy akory miaraka amina tsy fandraisana andraikitra i Wagner. Mampiseho taratra ny fomba fiady vaovaon'ny firenena sasany tahaka ny Rosia ny fiasan'ilay orinasa Wagner. Tsy avelan'ny Rosia ampiasa fomba sy herisetra tahaka ireny ny miaramilany satria misy ny zon'olombelona ny lalàna iraisam-pirenena ho ity mpandinika ity ka faniriny mihitsy ny hanana fanampiana avy amina mpiara-miasa afaka manotrina azy eny an-kianja ho iatrany ny tenany. Voapanga ho tomponantoka tamina fanakorontana natao Ukraine, Syrie, Libye, République centrafricaine ary Soudan ilay orinasa Wagner. Izany eo amin'izay marisaka iraisam-pirenena izay hatrany isika. Antombotra ny fifidianana filoham-pirenena ho Libye, mizara roa ny fanisain'ny vahoaka, atao ireo ny laza ny tombontsoa azo avy amin'ny fisian'ny filoham-pirenena sy ny fananganana governemanta vaovao. Tao ihany koa anefa ireo milaza fa kely fanantenana amin'ny voka-tsoa entin'ny fifidianana eo amin'ny fiainam-pirenena. Nametraka mazava ireo vahoaka fa mila fitondrana ampandroso ny firenena izy ireo, ny Antsiprianzay. À quelques jours du scrutin national du 24 décembre, certains Libyens redoutent les élections. Ny faefatra amby roapolo ny volana Desambra ho avy izao no daty voatondro anaovana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana voalohany ao Libia. Iray volana aoriana io kosa ny fihodinana faharoa. Amin'izao anefa naneho sahady ny mponina fa manahy amin'ny mety ho vokatra io fifidianana io. Aina merina ny 10 sy ireo herisetra amin'ny endriny maro izay efa nisy tao Libia hatramin'izay ity fifidianana ity. Fitondrana vaovao, filoha sy solombavam-bahoaka voafidy. Lehilahy mpanorenana mitondra fampandrosoana no tadiavinay ho ireo vahoaka izay nilaza fa efa tofoka amin'ny tsy fahitana fivoarana atao anatin'ny ady an-trano nandritry ny 10 taona izay. Tsy mbola fantatra izay fandehan'ny fifidianana. Raha toa miabo anefa ny vokatra, vonona ny irahina amin'ny fampandriana ny fahalemana sy ny fametrahana ny lalaam-panorenana vaovao ny vahoaka raha ny fanazavany. Manan-danja izany satria tsy tokony hisy ny fifidianana raha tsy nisy ny lalaam-panorenana ho iatrany izy ireo. Tsara ny manamarika fa efa imbetsaka no nahembitra ity datim-pifidianana ity. Nanomboka ny taona 2014 ny fitsapakevim-bahoaka 5 tsy mbola totosa izany mandraka ankehitriny noho ireo ady an-trano ny fanisy tany an-toerana. Amin'ny datany 24 ny volana Desambra ho avy izao indray, mbola manahy ny mety hanemorana izany ny ampahany betsaka amin'ireo vahoaka. Dia izay marisaka iraisam-pirenena izay koa tompo lasy tompo vavy no namarana ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ity takariva ity. Melohan'ny tena isarahana toy ny mahazatra anao hatrany anefa, andeha atsidika anao ny vilany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alarby. Ho tandrifin-drahona ho dianao an'ny rahampitso hifanambiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ho sava eo anelanelan'ny 20 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro ary arahin'orana ho boeny Melaky, Sofia ary Betsbook eo anelanelan'ny 20 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ao aloatra mangoro analanjorofo ary atsinanana 20 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ihany koa ao Bonglava ho tandrifin-drahona ho Itasy eto Analamanga ary Vakinakaratra 19 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ary arahin'orana ao Morony Mania, Matsiatrambony sy Orombe. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa ao Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana
20 degré celsius ka hatramin'ny 20 degré celsius ny maripana. Ho an'ny faritanin'ny Toliara kosa indray, ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ao mena be, atsimo andrefanary anosy, ho arahin'orana kosa izany ao androy. Eo anelanelany 20 degré celsius ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana. Da izay vinany mety ho toetry ny andro izay tomboky lahy sy tomboky vavy no nanakatona tanteraka ny fiarahantsika ho an'ity takariva ity. Ankasitrahako feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Manome fotoana ho anao ho an'ny rahampitso tahaka izao indray. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ao aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Valambey folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenena.